Manao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompony tenako tonga soa eto amin'izao vavaka sy fampaherezana izao ianao a. Ny fiadanan'Andriamanitra hatrany no tononko aminao sy ho amin'ny ankonanao. Ampifaliana sy ampitiavana lehibe hatrany no izarako aminao ny hafatr'Andriamanitra ary ihany koa iarabako anao a tratra izao taona vaovao izao. Ary alohany andraisantsika sy hidirantsika amin'ny hafatr'Andriamanitra sy ny tenin'Andriamanitra ho amin'ity taona vaovao ity dia manasanao hiaraka hivavaka isika. Misaotra sy mankalaza ary mame voninahitra anao izay ray malala tsara indrindra ao ny amin'izao tompo taona vaovao nomena ho anay izao. Tena mpifaliana lehibe tokoa Andriamanitra no iarahanay aminao indray amin'ity taona ity ary indrindra Andriamanitra ny fahalalanay fainao tokoa ilay mombanay mandrakariva ka dia tena fifaliana lehibe ho anay ny mandray izany taona vaovao izany ary tena mpitiavana lehibe tokoa Andriamanitra ary ho voninahitry ny anaranao izao taona vaovao izao ka dia misaotra betsaka anao izay ny amin'ny taomanao anay tsirairay avy andre ny afatra ho anay amin'ity taona ity Andriamanitra omenao Jesosy Kristy fa ianao tokoa ilay tsy mandao ilay tsy mahafoy anay na dia tsy tamin'ny masonay arano fa ry ianao dia tena mino tokoa izay fa ianao ilay momba anay mandrakariva ary miaraka aminay eto momba izao fotoana sy fandarana vavaka sy fampaherezana izao ianao ary misaotra anao manokana amin'izay rehetra efa natainao dia rehetra novonjenao zay rehetra natsanganao Jesosy eo misaotra ny amin'ny asa mahagaga rehetra izay ataonao maneran-tany eny Andriamanitra ho fahasoavana rehetra izay arotsaka ao aminay makasitraka indrindra mbola afanay miaino anao amin'ity androanytika dia ampiteneno mpanomponao satria tompo miantehitra amin'ny fahasoavanao a fa fahasoavanao ny mbola afahako miteny eto ny fahasoavanao mbola afahako mijoro ka dia oka anao ny ampiteny araka n'izay tianao eny aoka nyfanahy masina anao ny anapaka amin'ny lelako mivavako miana ny lelany efa mahay ary ny tsirairay avy rehetra ihany koa izay tao aminao hoety dia tsisy ho diso anjara fa ny teninao Andriamanitra izay ho ampandrenesanao anay dia tsy miverina foanany aminao izany raha tsy efa mahatanteraka izay ampanirahnao azy ary ambinina amin'izay ampandehananao azy dia mitenena aminay tsirairay ray avy tompo fa vonika ianao izay meo anay sofina maimeno amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen. Amen. Ny lohateny izao avatra izao dia hoe aza manao tsinotsinona ny fanambarana, aza manao tsinotsinona ny faminaniana. Amen. Apokalypsy toko voalohany a dia ny andiny voalohany ka hatramin'ny fahatelo no vakitsika dia Apokalypsy toko faharoa amby roapolo a dia ny andiny faharoapolo sy faraika amby roapolo. Apokalypsy toko voalohany andiny voalohany ka hatramin'ny fahatelo dia toko faharoa amby roapolo a dia ny andiny faharoapolo sy faraika amby roapolo. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy namakina ny teny. Ny fanambaran'i Jesosy Kristy izay nomena Andriamanitra azy mba asehony amin'ny mpanompony izay zavatra tsy maintsy ho tonga faingana ary naniraka ny anjeliny izy hanambara amin'ny jaonina mpanompony izay nanambara ny tenin'Andriamanitra sy ny filazanan'i Jesosy Kristy dia ny zavatra rehetra izay efa hitany. Sambatra izay mamaky sy miaino ny teniny faminaniana ity ka mitandrina izay voasoratra ao anatiny fahatomotra ny andro. Toko faharoa amby roapolo dia ny andinin'ny faharoapolo sy faraika amby roapolo. Hoy izay manambara ireo zavatra ireo, eny afainganao amena avia Jesosy tompo ho amin'ny olona masina ane ny fahasoavany Jesosy tompo. Amena. Ny teny farany na fanambarana nataon'i Jesosy Kristy a dia fanambarana nomen'Andriamanitra azy ary naseho ny araka ny tenin'Andriamanitra dia naseho ny any jaona ny amin'ny zavatra tsy maintsy ho tonga faingana izany hoe tsy fanambarana olombelona na fanambarana Jesosy Kristy mivantana hoe amin'ny tenany manokana fa raha nandinika tsara isika dia fanambaran'i Jesosy Kristy izay nomen'Andriamanitra azy. Amena. Satria na ny fotoana na ny ora dia tsy mahalala na dia ny zanak'olona ara hoy ny tenin'Andriamanitra fa Andriamanitra irery ihany mahalala ny fotoana sy ny fiavian'i Jesosy Kristy ary izany indrindra no
no voalaza voasoratra tamin'ny tenin'Andriamanitra hoe zavatra tsy maintsy ho tonga faingana, zany hoe zavatra tsy maintsy ho tonga faingana, zavatra tsy maintsy ho tanteraka, satria ny teny rehetra izay lazain'Andriamanitra dia fainy avokoa na tanterainy avokoa, zany hoe zavatra tsy maintsy ho tonga izany, na misinina na misinina dia tsy maintsy ho tonga izany, tsy maintsy ho tanteraka izany. Ary mazava ho azy moa araka ny tenin'Andriamanitra hoe ho tonga faingana, ho tonga vetivety, zany hoe tsy hoe vetivety amin'ny maha olombelona antsika, amin'ny fotoana antsika amin'ny maha olombelona, satria isika olombelona dia manana ny fotoana antsika, fa araka ny tenin'Andriamanitra dia Andriamanitra manana ny fotoanany, fa ny hevitr'Andriamanitra dia tsy hevitrintsika, ary ny lalan'Andriamanitra dia tsy lalantsika. Ny dikan'izany a, raha miteny Andriamanitra tonga faingana dia tsy araka ny hoe eritreretintsika hoe amafy faingana atsika izany a, fa zava-miafin'Andriamanitra izany. Aleloia. Ny tenin'i Jesosy Kristy a, ato amin'ny farany boky, ato amin'ny boky ny Apokalypsy a, dia hoy izy ny tenin'Andriamanitra hoe hoy izay manambara ireo zavatra ireo eny afainganao. Amen. Jesosy Kristy eto no miteny a, manambara fa afaingana izy. Ny fanambarana, ary ny fanambarana izay nataony Jesosy Kristy izany a tamin'ny mpanompony Jaona, dia nampafantariny hoe sambatra izay mamaky sy ny miaino ny teniny ity faminaniana ity ka amin'ny tandrina izay voasoratra ao anatiny fa atombotra ny andro. Sambatra izay mamaky, miaino, mitandrina izay voasoratra ao anatiny fa atombotra ny andro. Zany atombotra ny andro zany dia ho avy ny andro, efa akaiky ny andro. Amen. Ny fanambarana farana ataon'i Jesosy Kristy dia hoe ho avy fainganao. Ary izany tenin'Andriamanitra izany no nikasihan'Andriamanitra anahy rehefa nangataka tamin'ny Tompo hoe, Tompo, inona ny teninao, inona no afatra ho anay amin'io taona vaovao io a, dia teo no nitondran'Andriamanitra anahy hoe avy fainganao. Za tsy hiteny aminao hoe avy faingana roviana na rariva na rapitsona rehefa avy eo, ny Tompo ihany malala an'izany a, fa izao dia manambara izay napetrako ny Tompo amiko a, hafatra ho anahy sy ho anao amin'ity taona vaovao ity, dia hoe avy fainganao ho Jesosy Kristy. Firifiry moa isika no mamaky, miaino sy mitandrina ny fanambarana lehibe izany. Firifiry, ary misy aza to manadiny tanteraka ka manao izany tsy ho izy na tsy mino izany, raha ny olona tsy mino an'Andriamanitra, raha ny olona n'izao tontolo izao ry ava-malala no tsy mino izany, na tsy taitra amin'izany fiaviany Jesosy Kristy izany, na tsy taitra amin'izany tenin'Andriamanitra izany hoe Jesosy Kristy manambara hoe afaingana, dia tsy zavatra mahagaga loatra izany. Fa raha izao sy ianao izay antsoina hoe kristianina zanak'Andriamanitra manadino izany, na manao izany tsy misy, dia tena zava-doza lehibe tokoa izany. Ny antony dia satria fantatrao fa tsy maintsy ho tonga izany fotoana izany, ary voalaza ny tenin'Andriamanitra fa tsy maintsy ho tonga faingana, tsy maintsy ho tonga faingana. Amen. Fantatro izany fa tsy maintsy ho tonga izany, tsy maintsy ho tanteraka izany. Ary fantatro ihany koa fa vovoka ihany ianao sady ody vovoka, vahiny sy mpivahiny izao sy ianao. Ary voalaza ny tenin'Andriamanitra fa toy ny ahitra, ary izay mety ho voninahitrantsika eto amin'izao tontolo izao dia toy ny vonin'ny ahitra. Tsofondrivotra dia tsy hita intsony, tsy mahalala azy intsony fitoerany, toy ny aloka mandalo. Tadidio tsara ry ava-malala fa tsy ny taona no mitondra zava-baovao,
satria hoe vaovao ny taona dia mitondra zava-baovao anao. Ary tsy ny taona vaovao no mitondra fanambinana ho anao, na zava-tsoa, na fifaliana, na fiadanana, fahasambarana ho anao. Satria hoe vaovao ny taona. Ary aza manantena mihitsy ianao ny hoe amin'ny taona vaovao dia mihatsara ny fiainanao. Ny taona mifandimby ao aminy dia tsy mahay manova na inona na inona, fa tokana irery ihany no afaka manova zava-baovao anao. Amin'ny taona vaovao ity a, sy manova ny ozona ho fitahiana, mampody ny alahelinao ho fifaliana, afaka manome fanambinana sy fitahiana izay tadiavinao dia ilay tompo ny fotoana sy mpanapaka amin'izao rehetra izao dia Jesosy Kristy izany. Jesosy Kristy irery ihany no afaka manome izany fahasambarana sy fiadanana izany. Ao amin'ny rery ihany no misy ny tena fifaliana, ary izy rery ihany no afaka manome anao fifaliana sy mitondra fanambinana ho anao amin'ity taona vaovao ity. Raha mandray sy mitandrina ny fanambarana ianao dia ho anisan'ny olona sambatra tokoa. Ary ny fanambarany a dia hoe hafaingana izy, hafaingana Jesosy, ary tsy maintsy ho tonga faingana zany ozy izy ny tenin'Andriamanitra. Tsy maintsy ho tonga faingana zany. Raha mitodika kely aho ny amin'ny taona lasa iny, nisy ny olona akaiky namana olom-patatra izay nindaoso ny fahafatesana, ary izany dia tahaka ny nanosika hatrany hatrany hoe hitandrina ny fanambarana izay efa nataon'i Jesosy Kristy. Tsy hoe akory hoe izay efa maty dia ao amin'ny tompo dia sambatra, fa tena anisan'ny sambatra tokoa ireny olona izay efa nodimandry ao amin'ny tompo ireny. Tena anisan'ny sambatra tokoa, fa na i Paoly Apôstôly ara dia nahalala izany ka hoy izy hoe ny fahafatesana no azahoako tompony, satria azo ny antoka ny famonjena azy. Fa firifiry moa amin'izay efa maty no nitandrina ny fanambarana, ny faminaniana, ka tsy nanamafonifony. Firifiry moa no firifiry ihany koa moa no hoe nanao tsinotsinona nanahalala izany ary. Izao sy anao mbola velonaina nomen'Andriamanitra izao tompotoana vaovao izao. Aoka isika maky, aoka isika hiaino, aoka isika hitandrina ny fanambarana, ny faminaniana izay nataon'i Jesosy Kristy. Fa hafaingana ozy izy, hafaingana. Aza mba anisan'izay ilaza hoe efa ela no nandrenesako izany, fa mbola tsy tonga ankehitriny. Ary te ilaza aminao aho hoe nanontenako izao ara tamin'ny mbola tsy nandray an'i Kristy Jesosy, mbola tsy nalala an'i Kristy Jesosy dia efa nare izany teny izany. Ary tena taditiko fa misy soratra amin'iny lalana mankany Ambohimalaza iny a amin'ny vato. Tsy haiko moa amin'izao fotoana izao fa tsy tandrotandroko intsony a, fa tamin'izany dia misy soratra mibaribary be a, voalavitra ianao dia mahita hoe mibeba ho avy Jesosy. Ary tena zava-dehibe tokoa ny fanoratana an'izany eny rehetrarehetra ireny mba ho tsaroana. Fa indraindray isika manadino nanontenako izao ary, fa isaorana ny tompo mbola mpatsiahiaviny, mbola mpafantariny, hampandrenesiny izany fanambarana sy faminaniana lehibe izany. Ary tena izany tokoa anie ny anton'izay hoe hijoroantsika mandraka ankehitriny e ny tsenan'i Jesosy Kristy eny amin'ny raho any lanitra.
fa indrindra ny anoratan'Andriamanitra izany ao am-potsika, mba tena voasoratra ao anaty ho fotsika izany mba tsy ho adinotsika. Ary raha makivaky izao taona vaovao izao tsika dia mba iraiky tapisaka ao anaty ho fotsika izany. Amena. Ary tsy hoe amin'ity taona ity ihany, fa raha mbola sitrapon'Andriamanitra hanomezany atsika taona mifandimy, dia mba ho soratany ao am-potsika mandrakariva izany, mba ho jerentsika mandrakariva izany, ka mba hitandremantsika azy. Fa sambatra dia anisan'ny sambatra tokoa izay mihaino, mamaky mihaino sy mitandrina izany faminaniana sy fanambarana izany. Fanambarana lehibe izany ry havamalala, ary tena tian'Andriamanitra mba tsy ho ataontsika tsinotsinona. Amena. Tena tian'Andriamanitra mba ho tandremantsika. Ny antony dia satria izany no atahirantsika hatramin'ny farany, atahirantsika ho amin'ny fahamasinana. Aleloia. Afahanao miandry ampaharetana ihany koa ny fiavian'ny tomponao, ary hoy ny tenin'Andriamanitra ny amin'ny Lioka toko faharoambinifolo andinin'ny fahafito amby telopolo hoe: sambatra ny mpanompo izay ho hitan'ny tompony miambina, raha avy izy lazaika aminareo marina tokoa ka fa hisikina ny tompony dia ampipetraka azy hihinana dia ho avy ka hanompo azy. Amena. Sambatra ny mpanompo izay ho hitan'ny tompony miambina. Ary any Petera faharoa toko fahatelo andinin'ny fahasivy: ny tompo tsy mahela ny teny fikasany, araka izay ataon'ny sasany ho fahelany, fa maharo-po aminareo izy ka tsy tiany hisy ho very, fa mba ho tonga fibebana izy rehetra. Amena. Ny tompo tsy mahela ny teny fikasany ry havamalala, fa Andriamanitra dia Andriamanitra endry, fantan'izay ataony a, malala izy ny anton'ny zavatra rehetra. Ny ataonao dia ny hoe ny tandrina ny fanambarana izay ataony a, fa ho avy Jesosy Kristy a amin'ny fotoana izay tsy ampoizinao, fa aoka ianao mba ho hita, aoka izaosy ianao mba ho mpanompo ho hita miambina ny tompony mandrakariva raha avy izy. Aleloia. Ka dia mampahery antsika tsirairay avy rehetra hoe aza manao tsinotsinona ny fanambarana, aza manao tsinotsinona ny faminaniana izay efa nampitondrain'Andriamanitra ny mpanompony. Aleloia. Izay nambaran' Jesosy Kristy tenany manokana tamin'ny alalan'ny mpanompony dia Jaona izany. Ka ho antsika tsirairay avy rehetra izany ho fanahy masina mihitsy any no aoka ametraka izany teny izany ao amintsika tsirairay avy rehetra, ka mba hanakoako mandritra ity taona vaovao ity ao anatitsika, ka mba ho tandremantsika izany a amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Ka dia voninahitra ny ho azy irery ihany. Misaotra anao izay ray ony amin'ny teninao, misaotra betsaka fa mananatra anay ary izy, satria tena hoe tsapanay tokoa fa tena tianay ianao, tsy tianao hisy ho very tokoa na dia iray aminay ara-tompo. Tena sarobidy aminao ny fanahiny tsirairay avy rehetra, ary izany indrindra no hananaranao anay mba hitandremanay, mba hatonga anay Andriamanitra ho voatahiry amin'ny fahamasinana sy andrasanay ampaharetana tompo ny fotoana izay efa notendrenao hatongavanao araka ny tenao hoe afaingana. Eny Jesosy Kristy, ao ianao no afaka mahatahiry anay, fa ianao mihitsy Andriamanitra anao ka tena hoe ampitoetra, ampiraiky tapisaka izany teny izany mba tsy ho adininay. Eny Andriamanitra, mba ho saintsaininay mandrakariva izany, ary amin'ity taona itiny eny fa na mitona mifandimy izay mbola homenao anay arasitraponao tompo, dia ianao mihitsy no ampiraiky tapisaka izany teny izany mba tsy hanao tsinotsino izay mifanambarana ny faminaniana izay efa nataonao, fa ho anay tsirairay avy rehetra izany. Ka dia misaotra anao izay ny amin'ny hatrany amin'ny taona vaovao izay nomenao anay a, ary misaotra ny amin'ny zavatra rehetra izay efa nokasaina ho atao amin'ny tsirairay avy rehetra. Misaotra Jesosy Kristy ny amin'ny fahalalana, ny fanambarana, ny amin'ny zava-baovao rehetra ihany koa izay omenao anay a amin'ity taona vaovao ity. Misaotra ny amin'ny fiadananao izay efa nomenao anay hatrany, ary misaotra ihany koa Andriamanitra ny amin'ny fifaliana izay omenao anay, satria ianao no mitondra an'izany, ary eo aminao irery ihany no tianay hitangosana izany a, na andraisana izany, amin'ny anaran'i Jesosy. Amen.